voan'ny tanàna tena me foana no andray mampitetomany efa sambondry la ve rakiki rakiki manko tena hoe tokony mialy eo izy moa Andry Rajoelina sy ny premier ministre fa tsy alehatra hoe ino moa zany tsy alehatra tsy mahay mitantana tsy matafavoaka an'le baolina zany tokony hiala ka le fitenana zay tokony hiala zay ve tsy efa samboran-dralako fa raha tsy voasambotra izy moa i rakiki de mety afaka mitsorikany koa zany raha zany hoe leke de nara zara tsy ny tena hoe miala eo lesany de faly riny izy moa pro Ravalomanana na enany cause ny rakiki ino tokony hiala Ravalo izy moa Andry Rajoelina satria ny pro Ravalomanana zany de ina moa zany Ravalomanana ny tena mahay mitondra tamin'ny Ravalomanana nety indrindra ny fiainany gasy Ravalomanana ihany nampandeha l'économie zay ny ndrerony le izy zany jereo le izy hoe ty le pejy moa sahiny le malagasy mijoro ty averina foana le cause ny rakiki iny averina foana satria ahafahana mampitry Ravalomanana nenleronake tsy hoe asorony Andry Rajoelina sy ny tropony ampandroso Madagasikara tsy alina izy tsy rahandralazy Madagasikara alandroso sy tafavoaka zany fa i Ravalomanana miverina tadavin-dralahy de asesika foana zay hoe tao Ravalomanana nety tsara ny fiainagasy Ravalomanana nety tsara ny fiainagasy zaho moa zany efa miteny foana hoe tsy hoe nety foana tamin'ny hoe andron'ny Ravalomanana fa ny fiainagasy de nitsotsoroka foana hatrany amin'ny 2.70 talohan'izany ara nidina foana hatramin'ny zao le manangany tanteraka zao ka tamin'ny andro Ravalomanana mbola tetoeto avy taty izy de nitsotsoroka foana ohatra zao de Ravalomanana zany tamin'ny andro mbola netinety par rapport am'izao de iny zany le atao hoe Ravalomanana mpandeha de zao ary ohatrinona ny kilôny vary tamin'ny Ravalomanana teo de ohatrinona ny kilôny vary tamin'ny andron'ny Ramanantsoa tamin'ny andron'ny Tsiranana teo ohatrinona kilôny vary ariary telo kilôny vary tamin'ny andro Ramanantsoa de tamin'ny andro Ravalomanana tsy haiko 300 de Ravalomanana tena mahay mitondra sy nampandrosona kolonia tena bato be zay nihinana ronono nihinana dobera zao tamin'ny andro Ravalomanana nihinana dobera sy nihinana ronono alahy de zay nolaza lafa mandroso ny firenena Ravalomanana ka nampanantena hoe samy azo fiara isaky ny tokantrano de aizy nahazo fiara isaky tokantrano lesany teo de ino moa izy teo raha ohatra ampatsiaro ny tanelo hoe tamin'ny andro Ravalomanana vidiny menaka tsako ino izy zao ohatrinona ny vidiny menaka tamin'ny andro Tsiranana zay zao le irahan'ny olona makany an-tsena mividy vary ariary telo ny kilo ariary telo ny kilo vary ny vidinay sabolakely tamin'ny andronay tamin'ny andro Tsiranana Maramanantsoa tsy haiko izy raha tsy mandraha moa vetivety fotsiny teo omena ariary be mandeha mianatra zay omena ariary iny ariary be iny efa tsy isy tsona am'izao fotoana zao fa iny ariary be iny mahazo mofo iny mahazo bonbon iny mahazo rehetrarehetra iny ariary be iny tamin'izao fotoana zany ka tamin'ny Ravalomanana ve mahazo bonbon ny ariary be fa le mpanaona Ravalomanana no ariary be de tadidiko dadanay gendarme hors classe zany 4 barrette ohatrinona zany ny karaman'ny gendarme 4 barrette am'izao fotoana zany nefa de navelonaka izy anakenina tadidiko tsara Ravalomanana mpanamboatra lalana amilay be daholo lalana tamin'ny Ravalomanana fa zao tamin'ny 2.70 tamin'ny andro Tsiranana mbola afaka nandeha 1000 kilo zay nakany sopenala tompoko andeha 1000 kilo
tsy fantatrareo koa ahoana zany fiara 1000 kilo zany 1000 kilo tsy 4x4 koa zany tsy 4x4 koa zany fa traction avant ngamba izy iny dia ny dadanay satria miresaka farim-pianana zalahy pôra Varomanana hoe ambony ny farim-pianana gasy tamin'izany fa tamin'ny androny izy moa Tsiranana dadanay gendarme hors classe teniko teo fa afaka manofa fiara andehanany vakansy ny Mosombenara satria dadanay gendarme tao Moramanga 4 barety gendarme 4 barety afaka manofa fiara ho an'ny fianakavitsy mandeha manao vakansy any Mosombenara lana makany Mosombenara mbola vita ny 1000 kilo lana makany Mosombenara mbola tsy haiko hoe ny DS21 sa inona ny 200R le fiara hafahafa reny tonga any Mosombenara tamin'izany fotoana izany ka tsy haiko raha Varomanana tena mahay manamboatra lalana dia ny fianakavitsy manofa automobile spécial nandeha spécial zay tamin'ny dadanay gendarme tao Moramanga manao vakansy any Mosombenara mandeha fiara spécial nefa gendarme ina moa zany 4 barety tamin'ny andro Varomanana ahoana ny ina moa zany niveau de vie ahoana ny ina moa zany ny standing de vie ny gendarme 4 barety tamin'ny andro Varomanana dia anteniteny fatana dia zay tamin'izao fotoana zany tonga any Mosombenara fa dia tena zanaka gendarme zany zay tamin'izany ka Mosombenara tena milay be le fiara iny nalao kiraro zay miaraka bakiraro ambony be aty tamin'izany fotoana zany efa zanaka gendarme 4 barety dadanay nanamboatra trano tao Mosombenara anakiroa dia ina moa zany ina tao zary tadidiny tamin'izany fotoana zany dia rehefa sabotsy lahady zay surtout lahady zay tao Moramanga dia maka spécial koa dadanay mandeha mitsangatsangana eny Antsapaza eo amin'ny ina moa zany rehefa lahady zany dia fianakaviana lay be le rehefa fianakaviana tamin'izany fotoana zany lahady ny andro dia andeha anjona any Antsapaza dadanay zay manao pique-nique mamany any mikarakara sakafo rehetrarehetra dia mamelatra lambahoany Antsapaza zay raha tsy diso eo amin'ny 10 kilometre mialan'ny Moramanga dia manao spécial dadanay gendarme 4 barety tamin'izany raha tsisy miampinampina lalana mangatangataka volo zany hoe me 25 ans tsisy an'izany tamin'izany tsisy risy tamin'izany fotoana zany tamin'ny andro Varomanana zany fa kely ny kolokolo satria bianko asain'ny mampirany anganiny ny rehetrarehetra fa ny azy ny conteneur sy entany makro rehetrarehetra miditra fotsiny ao amin'ny port Tamatavy avy eo ina moa zany tsy mandoa esa ny entreprise na Varomanana tsisy kolokolo satria nataona any am-pangony daholo rehetrarehetra afa tsy izy émoi dia hoe tsaratsara lavitra no am'izao fotoana izao le fiainana tamin'ny andro Varomanana dia afaka vita amin'ny fiainanay zany tamin'ny androny Tsiranana dia izy mahay mitondra Tsiranana sara Varomanana zay izy gendarme 4 barety koa afaka manao automobile isaky ny lahady makany Antsapaza manao pique-nique ny fianakavitsy manofa automobile dadanay gendarme 4 barety fa mandeha mobilety kadi raharan'le kadi le mobilety mandeha miasa gendarme 4 barety fa am'izao fotoana zao afaka mahavitsy scooter le scooter kadi ny dadanay zany avy any an-dafy zany Peugeot avy any an-dafy le kadi tsy ohatra ny Boster am'izao fotoana zao vita sonosy karana man'ny anganina dia inona koa dia zay le izy ampiasaona foana le gasy tamin'ny Varomanana netinety amin'ny fiainana ary tamin'ny andro Tsiranana netinety fiaina sa tsy nety fa io averiko ihany ny kolomba avy tatiny ny voan'ny devie malagasy dia nidina dia fitetaka amin'ny tany amin'izao andro Rajoely zao fa io amin'ny andro Rajoely io fa adin'izy sy raha Varomanana tamin'ny tezamita ny tena nampitondra tanteraka an'io raha Varomanana iady hiverina par tous les moyens émoi raha ohatra ty tandrazana Varomanana dia navelany nandeha hoe asiova élection rangaha tamin'ny 2009 rehefa élection démocratique
de zay lany eo fa tsy zay mba aza asina sélection mihitsy eo raha tsy eo raha tsy eo azara valomana za de zao izy mitady verina izy pampelema faly ery hoe mikatso zao ny pétrole sy nitoeto mikatso tanteraka am'izao fotoana zao de faly ery zalahy faly ery zalahy sy mikatso Madagasikara zao mba faly mamena valomana ciao